Ho tokantrano soa hanjakan'ny vavaka Ho tokantrano soa fa fitia no ravaka Tsofy rano re ry Ray mba hiray mandrakizay Hiara-dia ho doria ny hiova sanatria. Miaina ao anatin'ny fahatanorana. Lohahevitra manokana ary tena anisan'ny sarobidy koa ity anankiray ity ka anolorana ny arahaba sy firariantsoa ho antsika mba hahatonga antsika haka toerana tsara, hiaina tsara ary handinika tsara ny amin'ny fiainana indrindra ny fiainam-pahatanorantsika ho an'ireo zanatsika, itsika ray aman-dreny hanaraka tsara ihany koa ny amin'ny toe-javatra rehetra. Hiara-hanondrika ny lohantsika hivavaka tsika indray alohan'ny hanomboana ny famelabelarana. Ray Masina any an-danitra ô, mitenena indray aminay tsirairay avy fa mihaino Anao izahay. Misaotra Tompo ô. Amen. Mpitoriteny toko faharoa ambin'ny folo ka ny andininy voalohany. Tsarovy ny mpanao anao amin'ny andro fahatanoranao dieny tsy mbola tonga ny andro mahaory sy ny taona anaovanao hoe tsy sitrako izao, tsy sitrako izao. Ry tanora malala, ray aman-dreny malala, lohahevitra manan-danja izany lohahevitra izany. Lahy antitra Solomona ary manasa an'ireo tanora izy mba hiaina tahaka ny antitra. Ny toetoetry ny olona antitra dia ny miaina ao anatin'ny lasa, mitanitsa ny fahatsiarovana tamin'ny androny taloha fony izahay mbola tanora e, mavesatra ny lasa e, mampatahotra ny ankehitriny ary mampanahy ny ho avy sy ny sisa sy ny sisa. Mba haka an'izay toerana izay. Manasa ny tanora ary ny mpitoriteny mba hifaly. Tsy hataotao fahatany anefa ilay fifaliana, satria ny zavatra rehetra dia ho entin'Andriamanitra amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra na ny soa na ny ratsy. Mpitoriteny toko faharoa ambin'ny folo ka ny andininy fahefatra ambin'ny folo. Ahoana ary ny fomba fiainana tsara ny fahatanorana? Tsara ny misakafo, kanefa tandremo ny Tsy fa tsy fahalevonan-kanina amin'ny sakafo be loatra. Tsara ny mandeha mafy raha mitondra fiara na mitondra moto, scooter sy ny isan-karazany. Kanefa tandremo tsara fa feno lavaka sy mety misy vato na mety misy sakatsakana na misy fiolana mampatahotra ny lalana rehetra izay andehananao. Mety tsara ihany koa Ny mifaly a kanefa tandremo fa ho entina amin'ny fitsarana zany zavatra rehetra zay ataontsika izany. Tsy misy ny fianakaviana tonga lafatra, samy manana ny tantarany avy ny fianakaviana mba tsy ilazana hoe samy be tantara. Fa na manao ahoana na manao ahoana ny fianakavianao dia toerana hamolavolana anao izany. Ka reto misy sokajin-javatra anankiroa mba hahazahoantsika mahafantatra tsara ny amin'ilay hoe ahoana ny fomba fiainana tsara ny amin'ny fahatanorana. Raha ohatra ka mikenakena loatra, mamela anao amin'izay tsy mety rehetra, manao anao ho libre ao anatin'ny tokantranonao ny ray aman-dreninao, ry tanora malala, ka mahatonga anao mety ho hianta Ao anatin'izany, ray aman-dreny ka hiantehitra mandrakariva amin'ny zavatra rehetra, midongy mandrakariva amin'ny zavatra rehetra. Tadidio tsara fa ao aorianao, andeha irery ianao. Sarotra io fiainana io, ka hahatonga anao rehefa lehibe hiatrika ny fiainana izay tsy mitsitsy anao. ka dia aoka hihevitra mandrakariva. Raha mifanohitra amin'izay indray, ka ao anatin'ny tokantrano izay be gidragidra, kibedibedy, ady lava, fisaraham-panambadiana, fisaonana, zavatra mampahory mandrakariva ny ao anatin'ny tokantranonao, dia izao, tandremo tsara, aza mikomy. Aza mikomy ao anatin'ny tokantrano, tandremo tsara. Ilaozanao ny tenanao hoe, ilazao ny tenanao, Hoe ny ezaka dia mamolavola ny toetra. Mamolavola toetra io. Manamboatra io, manomana anao ny amin'ny fiainanao ao aoriana io, ary aoka izay no banjinina. Ka azonao ampiasaina ny ohatra ny amin'izay tianao aorina ao aorianao. Dia andao hiatrika mandrakariva na amin'ny toe-javatra manahoana na amin'ny toe-javatra manahoana. Mifidy namana. Izay ny lohahevitra manaraka. Ny fifidianana namana fahasambarana be mihitsy izany hoe manana namana. Ary rivotra iainana ivelan'ny fianakaviana izany. Mety hanala ny maha irery anao ny namanao, mety hilazanao ny tsiambaratelonao, mety hanaborahanao ny amin'ny zavatra izay tsy tokony ho fantatry ny olona, hanome anao fomba fijery hafa ihany koa anefa. Nefa tokony ho jerena tsara ireo olona izay ifaneraseranao ireo satria manana hery miasa mangina lehibe aminao izy ireny na tsara na mety hanimba anao ihany koa. Manimba ve ireo namako? Izay ny fanontaniana tokony hipetraka. Mampieritreritra izany ary tokony fanontaniana apetraka mandrakariva ka raha namana hampanalavitra anao na mahatonga anao hihataka amin'Andriamanitra ny fiarahana amin'izy ireo dia aoka hitandrina tsara ny amin'izany toe-javatra izany. Mahafaly ahy ve ny mitantara amin'ny olona anankiray izay olon-dehibe, mety ny ray aman-dreniko io, mety ny pasteur io, mety olona lehibe zokiko hafa io, ny amin'ny toetra izay ataon'ny namako aho, ny amin'ny tokony ho fiarahana aminy vao manomboka, ahoana ny toetra tokony hiarahana. Mila mandray fanapahan-kevitra ianao. Inona ny fanapahan-kevitra ny amin'ny tokony ho raisina ny amin'ny raisina sasantsasany, ny amin'ny zavatra mety Hanaraka antsika mandritra ny fiainantsika. Mety hanana vokany mavesatra ny safidy ratsy. Ary indraindray dia tsy mpanolotsaina lafatra ny namana. Tandremo tsara. Mety hitarika antsika tsy hahay hanao an'ilay safidy ny amin'ny tombontsoa Misokatra tsara eo anoloantsika ny namantsika. Mety hitarika antsika, misintona antsika hitambotsitra izy ireo, ka tsy tsy mety mahasoa ny amin'ny zavatra izay tokony ho atao. Azontsika atao ny manatona an'ireo olona lehibe, mifampidinika ny amin'ny mba halalana ny hevitr'izy ireo ny amin'ny toe-javatra tokony tahaka an'izany. Ary indrindra indrindra ny mihaino tsara ny feon'ny fieritreretana satria Andriamanitra dia na mampisy feo mibitsibitsika mandrakariva ao am-pontsika, ao an-tsaintsika, ao anatin'ny eritreritsika mandrakariva. Miteny ao am-pontsika Andriamanitra. Indraindray dia miteny mafy antsika Izy rehefa avy nanao zavatra ratsy tsika. Tebiteby, matahotra ny amin'ny zavatra izay tokony. Ny fihainoana Azy dia miaro azy Tsy hangina mandrakizay. Rehefa mihaino ny feon'Andriamanitra ianao dia tsy mangina ny amin'ny momba ny fiainanao intsony. Tia antsika anie io Andriamanitra io e. Ka fotoana manahoana ary no lanianao miaraka amin'ilay namanao? Tsy misy zavatra tsara ohatran'ny fotoana. Ny Amerikana dia milaza an'io hoe ny fotoana dia volamena. Ary Ny vola ozy dia io koa vola ny fotoana. Kanefa tsy azo atao ny manonitra ny fotoana lany satria ny fotoana lany hanaovana izany dia fotoana very. Mety tsy azo atao intsony ny manonitra an'izany ao anatin'ny fiainanao any aoriana rehetra any. Ka raha misy namanao mandany be ny fotoananao rehetra, ohatra, olona hanao baccalauréat anao a, taritiny amin'ny zavatra maro tsy ahafahanao manao révision na manao devoir sy ny maro isan-karazany, tandremo fa namana tsy mahasoa. Mety laniny amin'ny fotoana mandehandeha mivezivezy ianao a, tara fodiana mampitebiteby an'ireo ray aman-dreninao ao anatin'ny tokantranonao, tandremo fa tsy namana tsara izany namana izany. Ireo namana ireo koa indraindray mitarika anao any amin'ny filàn-dratsy a. Ka aoka hieritreritra tsara ny amin'izay zavatra tokony atao. Manaova ny toe-javatra rehetra ho fanararaotra anaovana ny tsara. Tovolahy kely 12 taona, i Elihu Burritt no maty ny ray aman-dreniny. Rehefa maty ilay ray aman-dreniny, tsy mba nanana mpiahy intsony izany izao Burritt. Dia inona ny zavatra nataony? Nitady asa izy. Dia nahita asa tany amin'ny toerana anankiray izy ary ny asa nataony dia ny misintona rojo vy anankiray mba hahatonga satria tany amin'ny toerana fanaovana fanefena no toerana izay nisy azy ka fisintomana an'io rojo vy kely anankiray io dia mahatonga an'le toerana anankiray mety hisokatra dia iny no mitsoka an'le afo mampirehatra an'le afo. Rehefa tao anatin'izany asa izany anefa i Brut dia nahatsapa izy hoe han! Kay rehefa miasa ato aho dia ny tanako anakiray ihany no miasa misintona an'ilay rojo vy fa tsy ny tanany anakiroa no miara misintona an'iny fa ny tanany anakiray. Nanomboka teo, nanomboka nandray fanapahan-kevitra i Birito hoe hianatra teny vahiny aho. Dia nividy karazam-boky maromaro izy. 12 taona Biry teto tadidio tsara fa teo amin'ny faha 20 taonany dia nahay teny vahiny 20 izy. Ary tsy nahagaga fa ity tovolahy kely izay noeritreretina ho olona tsy manana ny maha izy azy lasa mpampianatra teny vahiny tany amin'ny oniversite anankiray rehefa nanao fanadinana maromaro ka tafita tamin'ny fanadinana izay nataony. Mila mandinika tsara isika mandray fanapahan-kevitra ny amin'ireny namantsika sy ny toe-javatra maro izay ataontsika. Mikolokolo ny finiavana, kolokolo ny sitrapo. Mifandray akaiky ny sitrapo sy ny fahombiazana. Fehezina ny sitrapo, teraka fahombiazana. Le fehezina nefa tsy hoe fehezina de sitrapoko te hianatra, aleo fehezina e! Aleo aho zany mba tsy mianatra fa mifehy ny sitrapo. Fehezina ny sitrapo fa zay rehetra mahasoa atao zay hatomombana azy. Ny tanora rehetra zay mitombo ara-dalàna de te hitombo amin'ny fiainany. Ka mila finiavana anefa izany rehetra izany. Mila finiavana. Ka ny finiavana dia miankina amin'ny toe-javatra telo. Ny fahasalamanao a, eo amin'ny lafiny ara-batana, dia lafiny ara-tsaina ary ny lafiny ara-pahaizana. Mila salama amin'ireo toe-javatra anankitelo ireo ianao. Tsy avy amin'ny hery ara-batana fotsiny anefa ny finiavana. fa avy amin'ny fahazavan'ny tanjona izay kendrentsika ihany koa. Tsy ilay hoe ny hery ara-batana fotsiny, matanjaka aho izany, salama ara-batana, salama ara-tsaina, salama eo amin'ny lafiny ara-pahaizana, tsy izay fotsiny fa fehezin'ilay tanjona izay kendrentsika ao anatin'ny finiavana. Ny finiavana dia ny fahaizana mifantoka sy mifehy ny tena. Ny vatana no fitaovana voalohany ahafahana mampiroborobo ny finiavana. Be dia be ny finiavana izay tokony ho ataontsika. Be dia be ny fanapahan-kevitra izay tokony ho ataontsika. Ohatra, miborosy nify, manasa tanana, mijoro mahitsy tsara, matory amin'ny ora voatondro, tsy misakafo be loatra, indrindra fa mifady ny zava-pisotro misy alikaola na ny zava-mahadomelina ary ny paraky izay manafoana ny finiavana ananantsika. Mahadomelina an'ilay finiavana izay ananantsika. Ny fampivelarana ny finiavana dia avy amin'ny fananana vina mazava momba ny fiainana sy ny safidy. Ny safidy, ny ho mpanao fanatanjahantena ianao ohatra. Mila fifehezan-tena izany raha te ho champion ianao. Fa tsy misy an'izany hoe hanao fanatanjahantena ianao a, te mba ho tonga ohatran'ry Mohamed Salah na ry Sadio Mané angamba ny tovolahy kely anankiray. Mila finiavana izany. Mila entrainement, mila fifehezan-tena, mila manaraka ny torohevitry ny olona izay manomana sy mikarakara anao fa tsy ianao no manao be loha sy ny be mokondoha. Te hanala baccalauréat anao? Tsy tokony hisy hanelingelina anao mihitsy ny amin'izany tanjonao izay apetrakao izany. Tsy azonao atao mihitsy ny varimbariana. Tsy azonao atao ny Mipetrapetraka fa tahaka an'ilay course ny bitro sy ny sokatra io, vao varindrina eo ianao, mieritreritra ny bitro fa matanjaka izy, mery mihazakazaka, dia ozy andehana aloha anao rasokatra fa ho hitako eo ihany, dia azoko dia nitsotsotra izy nihinana karaoty dia natorotoro teo amin'ny sisin-dalana, renoka teo le sokatra nefa lasa ihany nandeha, jaikojaiko tsimoramora, tonga soamatsara le sokatra, le bitro zay vao taitra, Azon'ilay sokatra ny loka sy ny toe-javatra rehetra. Nanome fomba fiteny ary sy foto-kevitra anankiefatra ny filôzôfy anglisy anankiray, William James. Akantsika torohevitra ireo zavatra anankiefatra ireo. Ny voalohany dia mandrosoa ho amin'ny lalina miaraka amin'ny fanapahan-kevitra tsy azo hozongozonina. Mandroso amin'ny lalina miaraka amin'ny fanapahan-kevitra tsy azo hozongozonina. Dikan'izany, mandraisa fanapahan-kevitra kely maromaro dia tanteraho izany. Ohatra, nanapaka, nandray fanapahan-kevitra ianao, naka fanapahan-kevitra izany, hamaky andininy iray ao amin'ny Baiboly isan'andro, ohatra. Na mifoha amin'ny ora mahazatra, ohatra. Ka na reraka ianao na tsia, dia tsy maintsy Ho enjehina izany fotoana izany. Mety nandray fanapahan-kevitra ianao, mety efa nifoka ianao ohatra, nisotro, nigoka. Dia nandray fanapahan-kevitra ianao hiala amin'ireo toetra ratsy ireo. Dia izao, tanteraho! Ary ataovy izay hahatanteraka azy. Ny mpanao fanatanjahantena iray araka ilay nolazaina tary dia manaja mihitsy ny lalàna ara-tsakafo napetrany Ka tsy afaka manantena ny handresy amin'ny hazakazaka atao izy raha tsy manatanteraka an'izany. Tsika rehetra koa nefa lazain'ny apostoly Paoly ao amin'ny Korintianina izy iny. Dia ahoana hozy izy? Ny mpihazakazaka rehetra dia mahonon-tena amin'ny zavatra rehetra. Dia loka anankiray ihany anefa ny azo. Fa itsika tokony hahonon-tena ihany koa. Fa ny antsika, izay mifaninana mihazakazaka rehetra ka mahonon-tena dia handray ny satroboninahitra fiainana. Azonao atao ny manomboka ary amin'ny zavatra kely, mifidiana mba tsy hanao zavatra izay fantatrao fa ratsy amin'ny tenanao. Tandremo, aza manao zavatra, aza misafidy zavatra izay eritreretina fa hanimba ny hoavinao sy ny tenanao. Ratsy anie ireo namana mitaona, mba mifokafoka kely lesy a! Zany no mba itiavan'ny vehivavy, ohatra angamba. Zay ny azahoana feeling rehefa mianatra lera. Rehefa manao jeu lesy le mifokafoka sy misotrosotro kely, miakatra mihitsy ny feeling sy ny zavatra maro isan-karazany. Tandremo. Raha zavatra mety hitondra anao any amin'ny ratsy, aza mandray fanapahan-kevitra ny amin'izany. Faharoa, aza mahatsiaro mijaly mihitsy raha misy maningana kely. Indraindray amin'ilay fanapahan-kevitra raisinao, mety lavo ianao. Tsapanao fa tsy ho vitanao ny hihazona an'ilay fanapahan-kevitra dia fero ao anatin'ny fotoana aloha izany. Ohatra, ao anatin'ny iray volana amin'ity volana ity dia izao, hifoha isaky ny amin'ny enina ora maraina isan'andro. Hirehareha amin'ny fahombiazanao ianao rehefa tapitra ilay iray volana, dia afaka mety hampitombo, tohizako iray volana indray io, ary lasa fiainanao rehefa aoriana. Fahatelo, ampanaovy fanazaran-tena tsotra izao fotsiny ny tenanao amin'ny famerenana azy sy amin'ny famerana azy tsy hanao ny zavatra tiany. Ferana mihitsy izany le tenanao tsy hanao an'izay zavatra tiany. Eo no tena zava-dehibe. Te hihinana mafy mofo mamy anankiray ianao kanefa tsy mahasoa anao, dia izao, manapaha hevitra tsy hihinana. Mafy izany an! Sarotra izany an! Fa ny tena tsotra indrindra, raha hitanao eo ilay mofo dia mialà eo. Raha hitanao eo ilay fakam-panahy, aza mijanona eo, aza milalao an'io, mialà eo. Nisy niteny hoe, Mahatohitra ny zavatra rehetra aho afa-tsy ny fakam-panahy ihany, ka aoka re mba hatotra noho ny fitiavana ahazo fandresena ny tanorantsika rehetra. Tohero ny zavatra ratsy rehetra. Melà ao anatin'ny fandrika rehetra. Aza mipetraka ao. Ary ny farany, fahaefatra, hiaina isan'andro ny maha kristianina anareo. Noho izany, dia milazà mandrakariva ny zavatra marina. Izay ny voalohany. Any ianao mety manao ny toetra ratsy sy ny zavatra tsy mety izay ataonao. Tonga ato amin'ny ray aman-dreny ny zavatra tsy hafa ny lazainao. Tara, nanao devoir kely, sy ny ny ianao anefa nanao zavatra tsy nanjary tany ambadika tany. Milazà ny marina mandrakariva. Faharoa, mahatoky amin'ny zavatra rehetra. Rehefa nametran'ny ray aman-dreny na ny zoky andraikitra ianao dia mahatoky ny amin'ny zavatra rehetra. Fahatelo, manaova asa soa aman'olona indray mandeha isan'andro. Ty izao ny zavatra mafy. Aoka hangataka famelan-keloka amin'ny fahadisoana izay nataonao. Manao asa soa, mangataka famelan-keloka. Zay koa zany takiana eo amintsika isan'andro. Araka ny hitanao dia miankina amin'ny safidy manan-danja ny fiainana. Manan-danja ny safidy ary miankina amin'izay ny amin'ny fiainanao ho avy rehetra. Ratsy ny safidinao, ratsy ny fiainanao. Tsara ny safidy natao hahita fahombiazana ianao. Mba hahafahana miaina ao anatin'ny fivelarana dia tena ilaina ny mijoro tsy azo hozongozonina amin'ny safidy izay ataon'ny tenanao. Aoka ary ny tanora rehetra hanana safidy tsara manomboka androany, fidio ny namana izay iarahana fa raha namana hitondra anao any amin'ny fahapotena dia aleo mandray fanapahan-kevitra, mandray safidy tsara dieny ny eo am-piandohana. Raha vao zavatra mitady hanapotika anao, ialao, ilaozy. Aoka anie ny tanora rehetra mba hitombo amin'ny fahatsarana mandrakariva ka handray ny safidiny tsy azo hozongozonina na inona na inona ny toe-javatra mitranga. Hiara-hivavaka isika tompoko. Ray Masina any an-danitra ô, misaotra sy midera Anao izahay. Mamindrà fo, mamelà heloka. Ny zavatra rehetra izay natao teto ho voninahitrao, Ianao no hiahy-n'ireo tanoranao, tanoranay ihany koa. Omeo fahendrena izy ireo, omeo fifaliana, ary handray ny safidy tsara izay eo amin'ny fiainana ka hahita fahombiazana eto amin'ity fiainana eto an-tany ity, ary indrindra indrindra ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay izy ireo. Tononinay ny vavaka ary angatahanay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho tokantrano soa hanjakan'ny vavaka Ho tokantrano soa fa fitia no ravaka Tsofy rano re ry Ray mba hiray mandrakizay Hiara-dia ho doria ny hiova sanatria.